Tolapaty gony no tratrany polisy ny FIP tamin'ny fokotanin'ny Aranta. Tratrany araka tamin'izay ihany koa ramatoa iray izay fantatra fa tompony ireto tolapaty ireto. Eo amin'ny tontolo ny fampianarana manomboka anio ny fizarana ny taratasy fiantsona ho an'ireo mpiadina anala ny fanadinana ara-panatanjahantena eo amin'ny fanadinana BEPC atao anatin'ny sisikony Mahajanga voalohany. Tontolo ny fampianarana ambony nietsika indray ireo mpianatra ao amin'ny kampusy ny Ambondrona ka nidiny izy ireo ny barrière ny maraina teo. Ny maraina teo no nanaovana ny fanadinana fifaninanana andraisana mpianatra Praguejara eo anivon'ny fitsarana tao amin'ny lycée Philbert Ranona Mahajanga no nanaovana izany. Ireo no santionam-baovao arantsika amin'ity andro ny alarobia ity. Manatra ny araba tomboko lasy tomboko vavy amin'ity faharoapolo ny volana Jona 2024 ity fotoan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny radio telenaka ampanajana no anasanantsika anaraka ny antsipriam-baovao hatramin'ny farany eto amin'izany ainao manjery izany. Hitantsika teo ny santiona ny vaovao izay omenanao mandritry nyity fotoan'ny fampahalalam-baovao ity. Hoentsika isantarana ny fotoana dia mikasika ny vaovao izay avy eo anivon'ny polisy nasionaly teny amin'ny FIP Antanimasaja. Omaly dia nisy ny fampiantsoana mpanao gazety nataony mpitandro ny filaminana teny amin'iny FIP Antanimasaja iny fanehoana anireo olona izay trateaka na tratrarana anireto tolampaty ireto. Teny amin'ny fokotanin'ny Aranta no nahitana an'izany tranga izany raha ny fampitam-baovao avy amin'ny mpitandro ny filaminana. Sitraka rarin-jatovo. Tolampaty iray gony no tratrany mpitandro filaminana avy ao amin'ny FIP anany force d'intervention rapide eny Tanimasaja ny alatsinainy afavalambefolo ny volana Jona tokony tamin'ny 12 alina teo tao amin'ny fokotany Aranta. Ity ramatoa hita amin'ny sary ity kosa ny voalaza fa tompony ireto tolampaty ireto raha toka mbola tsy fantatra izay tena ny aviny ireto taolana ireto atreto. Noho ny fiara-miasa amin'ny olona tsara sitrapoa dia misy ny vokatra azo teto anivon'ny FIP izay natratrarana taolana iray gony tratra tery Aranta ka avy amin'ny alalan'ny renseignement no nahazoana azy io. Ary eto ny tena koa dia manentana ny vahoaka rehetra eto Mahajanga mba hiantso ny FIP raha toa ka misy ny intervention na ny vonjy-taitra ilaina eto amin'izany eto Mahajanga izany. Ny laharan-tarobia moa izay azoana ny FIP dia 034 05 531 23 izay hitantsika amin'iny fiaran'ny FIP iny izay tsy mitrahatra manao patrouille na andro na alina. Ny laharana faharoa kosa dia 034 05 998 67. Fiara-miasa tamin'ny vahoaka no nahatratrarana ity ramatoa mandidina ny 12 taona ity niaraka tamin'ireo tolampaty ireo. Ho alefany amin'ny komisaria centrale eny Mahajanga be kosa ity ramatoa ity andany famotorana ary ao aorianan'izay dia ho atolotra ny fampanoavana. Fa vaovao mikasika ny anjerimanontolon'ny Mahajanga efa tonga ao ihany koa ny sary mikasika ny raharaha izay etsika nataon'ireo mpianatra université ny Mahajanga tamin'ny maraina teo fa mbola eo ampikirakirana ny sary sy ny feo mikasika n'izay vaovao etsika nataon'ny mpianatra teny amin'ny campus ny université ny Mahajanga izay ny technicien amin'izao fotoana izao. Fa manoloana ny zava-mitranga eo amin'ny anjerimanontolon'ny Mahajanga dia nampiantso mpanao gazety ny teny amin'ny kakal ireo mpampianatra eo amin'ny anjerimanontolon'ny Mahajanga tamin'ny maraina teo. Nisy ny fanambarana izay nataon'ireto mpampianatra ireto. Ny zara roa izany nisy ny resaka mikasika ny toedra raha misy eo amin'ny anjerimanontolon'ny Mahajanga. Voaresaka ihany koa ny mikasika ny natafidiran'ny ministra ao anatin'ny gouvernementany marimaritra iraisana nitondran'izy ireo fanazavana avokoa izay rehetra izay. Toy izao ny zava-nisy teo amin'ny fandraisam-peo ny radio telenakay. Sitraka rarin-jatovo. Fanambarana manoloana ny toedrara eto amin'ny firenena indrindra ny mikasika ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikarohana siantifika manokana dia manao zao fanambarana izao izay mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra rehetra eto amin'ny université ny Mahajanga.
voalohany na vita be teo amin'ny fampandrosoan'ny fampianarana mbaratoka ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa ramatoa ministra professeur Soazananera Marie Monique nandritra ny tantanany an'io ministère io santunany amin'izany ny fanapariana ny université amin'ny faritra maro na koa filaza hoe université de proximité ny fampiroboroboana ireo ivitoera-pikaroana maro centre de recherche ny fanorenana sy ny fanamboarana fotodrafitrasa isan-karazany ny fampiofanana sy ny atrikasa isan-tsokajiny mba hoentina indrindra manatsara sy mampivoatra ny fampianarana ambony sy ny fikaroana eto Madagasikara mba hifanaraka amin'ny filany firenena sy ampitovoleta izany amin'ny any ivelany manoloana ny fanotoloana ny famoahana sy ny fampiarana ireo décret mikasika ny tampikarama ny mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra zay efa hatry ny ela no nangatahana azy sy ny sisa tsy voatanisa. Faharoa, manoloana izany dia ankasitrahanay mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra eto amin'ny universitény Mahajanga tanteraka ny fanendreny indray andramatoa professeur Soazananera Marie Monique hitantany ny ministère ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa satria tsapanay ny ezaka lehibe efa vitany ary mbola manantena azy hatrany izahay. Farany fahatelo, tsy pahanay marindrano ny fanaratsiana sy ny fanenjehana tsy mari-pototra rehetra atao azy ary dia mbola vonona izahay hiara-miasa aminy ho fampandrosoana ny firenena. Natao teto amin'ny universitény Mahajanga androany 20 Jona 2024 amby manao sony eto ambany ny mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra eto amin'ny université Mahajanga. Zay ny fanazavana zay nomeny ireo mpampianatra pikaroka mpampianatra eo anivony anjerimanontolo ny Mahajanga fa mbola eo am'izay tontolo ny fampianarana izay hatrany no anoizatsika ny fotoany fampahalalam-baovao fa saingy ho an'ireo mpianatra eo amin'ny classe de 3e kosa indray hatreto dia mbola tsy misy fiovana ary mbola voatazona ny daty zay anatanterahana ny ady ara-panatanjahantena ho an'ireo classe de 3e na ny EPS ny BEPC izany dia ny fahasivy hatramin'ny daty ny fahafito ambin'ny folo ny volana Jolay no anaovana an'izany ady ara-panatanjahantena BEPC izany. Manoloana zay indrindra dia nisy ihany koa ny fampiantsoana ny mpanao gazety nataon'ny tompona ndraikitra misahana an'ity EPS ny BEPC ity tonga teny ny mpanao gazety ny radio telenaka tamin'ny maraina teo satria dia efa mivoaka amin'izao fotoana izao ny taratasy fiantsoana na ny convocation ho an'ireo mpiadina rehetra classe de 3e anala n'izany ady ara-panatanjahantena izany. Nozaraina nanomboka ny daty ny alarobia faharoapolo ny volana Jona ny taratasy fiantsoana n'ireo classe de 3e andray anjara amin'ny ady ara-panatanjahantena BEPC ho an'ity taom-pianarana 7/4/2024 ity. Ao amin'ny bureau ny farimpadidim-pampianarana Mahajanga voalohany ny toerana akanan'ireo taratasy fiantsoana ireo. Ka miantso anareo taleny sekoly rehetra mba ho tonga aty makazy tsaratsara nareo taleny sekoly misy ny tonga aty makazy fa ny examen de misy. Isan'ny mpiadina moa tamin'ity taona aty zany niakatra kely. Niakatra eo amin'ny 100 mahery eo zany. Ohatra marisika indray zany ny ankizy zany hanao an'le ady ara-panatanjahantena. 3629 zany ny isan'ny mpiadina tamin'ity. Tamin'ny lasy moa izy 3526. Tamin'ny fotoana nandalovana teny amin'ny bureau ny tompona ndraikitra misahana ny ady ara-panatanjahantena BEPC dia efa nisy ireo sekoly tonga nakany azy tao an-toerana. Voakasika amin'ny tiraharaha ho an'ny taratasy fiantsoana eo amin'ny EPS ny BEPC ity ihany koa ireo candidat libre. Ho an'ny candidat libre moa ohatrany tamin'ny heritaona foana samby tonga aty mitondra karaponondrom-pirenena maka ny convocation aty amin'ny Cisco Majunga. Tsy misy fiovana ny daty anaovana ny ady ara-panatanjahantena BEPC raha nambaran'ny tompona ndraikitra. Hanomboka amin'ny daty ny fahasivy hatramin'ny fahafito ambin'ny folo ny volana Jolay ny ady ara-panatanjahantena BEPC ho an'ny farimpadidim-pampianarana Mahajanga voalohany. Amin'io fahafito ambin'ny folo ny volana Jolay io no anaovana ny adiny ho an'ny taranja lomano ao amin'ny piscine Papon ao amin'ny sekoly Saint Gabriel. Mitondra vola 2,000 ariary
ireo mpianatra tonga manao an'izany adina ara-panatanjahantena izany ho sara ny fanaovana ny lomano ao amin'ity sekoly Saint Gabriel ity raha ny fanazavany tompona andraikitra. Zay ny vaovao tsara ho fantatra zany ho an'ireo mpianatra classe de 3e fa indrindra ny sekoly manana an'ireny classe de 3e ireny efa mivoaka ny convocation ny EPS ny BEPC amin'izao fotoana izao tokony alaina eny amin'ny Cisco ny Mazenga 1 eny amin'ny école normale Mahabibo iny na eny amin'ny créer FP Mahabibo izany convocation ny EPS ny BEPC izany zay evo nivoaka nanomboka tamin'ity alarobia faharoapolo ny volana Jona ity. Fa eo amin'ny resaka asa-panjakana kosa no an'izantsika ny fotoana no tanterana tamin'ity andro ny alarobia ity ihany koa ny fanadinana idirana ho an'ireo ampirakidra ny fitsarana misy ny fanatanterana izany teny amin'ny lycée Philbert Tsiranana Mahajanga toy ny Mahazatra. Aldora Kotarlala. Nisy fahatarana ny fanombohan'ny fanadinana, fifananana andraisana mpianatra ho mpirakidra ny fitsarana na ny greffier raha ho antsika teto Mahajanga no jerena. Ny maraina ny alarobia faharoapolo ny volana Jona 2024 no nanaovana io fanadinana io. Tsy maintsy miara-manomboka avokoa ny ora naovana ny fanadinana manerana ny nosy ka izay no antony ny fahatarana kely raha ny fanazavana avy amin'ny tompona andraikitra. Androany moa zany dia fifananana hiditra ho mpirakitra raha no natrehan'ireo mpiadina androany dia misa raika amby 700 izy ireo. Somary nisy ny fahatarana kely androany satria moa tsy maintsy nampiarahana daholo ny orananombohan'ny fifananana eran'ny Madagasikara. Izany dia nisy ireo foibe mpanadinana tany amin'ny faritra sasany izay mbola nisy fahatarana kely noho ny antony ara-pitaovana ka dia nisy ny fanemorana kely zany ka voatery nanomboka tamin'ny 7 ora sy 10 minitra ny teto Mahajanga ary nanaraka ihany koa an'ireo ora eran'ny Madagasikara ihany koa. Amin'ny ankapobeny dia lamina tsara zany ny fifananana mbola tsy misy aloha zany ny olana natrehana hatreto akoatran'izay fahatarana kely izay. Misy 176 ny mpiadina eto amintsika ka ao amin'ny lycée Philbert Tsiranana Mahajanga no anatanterana ny fanadinana. Fa misy filazana ihany koa zay voaray eto am-pelatanana amin'izao fotoana izao alefa ao anatin'ity fotoan'ny fampahalalam-baovao ity. Aratsika vetivety zay miaraka amin'ny teknisiany nambadika ao dia rehefa avy eo tsika manohy ny fotoana. Ny association Miary dia manolotra ho antsika rehetra eto Mahajanga fitsaboana maso izay iarahana amin'ireo dokotera spesialista avy any Antananarivo. Ny zoma faharoa amby roapolo sy ny sabotsy fahatelo amby roapolo ny volana Jona izao manomboka amin'ny 7 ora maraina ao amin'ny CSI Mahabibo. Ho anao ary izay manana olana momba ny maso toy ny maso manjavozavo, mijohy ranomaso lava, tsy mahita lavitra na akaiky, tsy mahavaky soratra, tsy mahatanty hazavana, marary andolava sy ny sisa. Mariana fa dia resina amin'ny andro ihany koa ny solomaso ho antsika rehetra izay mila izany ary dia misy ny solomaso lamaody sy ny fanafody amidy amin'ny fotoana io. Ny saram-pizahana ary dia 3,000 ariary fotsiny. Miandry anareo ary ny association Miary ho an'ny fitsaboana maso eto Mahajanga. Ny zoma faharoa amby roapolo sy ny sabotsy fahatelo amby roapolo ny volana Jona izao manomboka amin'ny 7 ora maraina ao amin'ny CSI Mahabibo. Vaovao mikasika ny mpitandron'ny filaminana ny eo anivon'ny gendarmerie pirenena indray no anoizantsika azy taorian'ny etsika zay famindram-pibaikona no tanterahiny teo anivon'ny gendarmerie pirenena na ny commande-ny CRGN ny Mahajanga no tamin'ny natao teny amin'ny bord de la mer teo amin'ny colonel Beivoka Fiedersa sy colonel Boutou Lucien dia nisy avy hatrany ny tafa zay natao ny colonel Boutou Lucien zay commande ny CRGN vaovao tamin'ny mpanao gazety teto Mahajanga mikasika ny fiarah-miasa amin'ny vahoaka indrindrandrindra ny tena namafisina tamin'izany tafa zay anifanaovana tamin'ny mpanao gazety izany. Toy izao ny fanazavana noentiny ity lehibe ny gendarmerie pirenena ato amin'ny faritany ny Mahajanga ity. Ny fiarah-miasa ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana
no isan'ny antoka ny fandriampahalemana araka ny fanazavana noentiny commande ny farim-piadidiny ny gendarmerie pirenena eto Mahajanga raha nitafa tamin'ny mpanao gazety izy ny andro ny alatsinainy lasa teo. Tsy adiny koa izy fa tsy maintsy ho isy ny fanarenana avy ao anatin'ny gendarmerie pirenena amin'ny asa rehetra izay saniny. Anendrikendriky ny fomba fiasa ny tsara vitany teo aloha dia ho tohizana ary raha misy ny aza saraina dia mbolana tsara fa ny zavatra entiko kosa amin'ny maha colonel Bouclé-Saint Jean hitondra voalohany fanarenana anatiny araky ny toromarika avy amin'ny lehibenany ambony hiezaka hanarina ny ato anatinay aloha zay. Faharoa manarakarak'izay hiezaka ny sokatra bebe kokoa amin'ny vahoaka sy ny mpitondra sy ny ambaratongany. Resy lahatra tanteraka ny tenako fa raha sy miara-miasa ny gendarmerie sy ny vahoaka dia sisy filaminana ovanina. Eto dia raha rotoko manao antsoavo amin'ny vahoaka anatin'ny faritany Mahajangara ny Mantolo mba hanome tolo-tananahy nanome tolo-tanananay gendarmerie. Lalaka koa ny faneraserana eo amin'ny vahoaka ny mpitondra sy ny tenako indrindra teo ianareo mpanao gazety sy tokony misy afiafanareo ny anontany vaovao sy ny anome vaovao dia mangataka ny fiaraha-miasa tanteraka nareo. Hiezaka hatrany ity tompon'andraikitra voalohany eo anivon'ny gendarmerie pirenena atao anatin'ny faritany Mahajanga ity hitondra fandriampahalemana any anatin'ny faritra mena rehetra ary anohy ny asa efa vitany teo aloha. Fa toy ny mahazatra isan-taona dia misy ny hetsika fankalazana ny iray volan'ny teny malagasy izay ataontsika eto Mahajanga amin'ity taona 2024 ity dia amin'ny daty ny 12 ny volana Jona izao zany hoe amin'ny zoma no anaovana an'izay hetsika fankalazana ny iray volan'ny teny malagasy izay ao amin'ny tranoben'ny kolotsaina moa no anatanterahana an'izany iray volan'ny teny malagasy izany manomboka amin'ny 3 ora tolakandro. Fa mialohan'izay dia misy ny fanentanana sy ny fampahafantarana ihany koa ny fandaharam-potoana rehetra ny amin'ity hetsika izay ho atao ity. Raha ampitso mbola ho isy ihany koa ny fampiatsoana mpanao gazety izay ataony taleparitry ny kolotsaina eto Mahajanga anaovana ny fanentanana mialohan'ny anaovana ny hetsika amin'ny zoma izao. Famerenana ankapobeny ny zavatra rehetra ho atao mandritry ny hetsika fankalazana ny iray volan'ny teny malagasy amin'ny zoma 12 ny volana Jona izao. Io no tanterahana teto amin'ny tranoben'ny kolotsaina ny Mahajanga ny alarobia 20 ny volana Jona. No sady nametrapetraka ny fandaharam-potoana rehetra ny mpampianatra. Nisy ihany koa ny toromarika madinidinika izay nomena ho an'ireo mpandray anjara amin'izany hetsika iray volan'ny teny malagasy izany. Ity mantsy ny famerenana farany izay ataon'izy ireo mialohan'ny igadona ny daty fankalazana. Manana ny mampiavaka azy manokana ity fankalazana ny iray volan'ny teny malagasy ity fa tsy tahaka ny isa-taona satria misy fampisehoana ny loko isaky ny foko ao satria ahitantsika vakodrazana na dia mampiavaka ny foko samihafa eto Madagasikara ao anatin'izany fampisehoana izany. Misy ihany koa ny kabary mampiavaka ny foko amin'ny fiteny paritra samihafa ao anatiny. Misy ihany koa ny hira tahaka an'izany, misy hira amin'ny fiteny paritra samihafa ao anatiny sy ahitantsika gadokira manerana ny Madagasikara. Ary ny tena ngezabe moa dia ny fanandratana ny literatira satria izay ny tanjonay ato anatin'ity namorona ity faribolana hanitra nentin-drazana ity atao amin'ny lycée Philibert Tsirana dia ny fanandratana ny literatira malagasy mba hiainan'ny ankizy, ho tian'ny ankizy, ho ankafizin'ny ankizy dia ampidirina atao anatin'ity fampisehoana ity ny resaka tononkalo, ny kabary ary misy ny famadihana ny tantara foronina vakivakim-piainana ho amin'ny endrika teatra azo lalaovina antsihatra. Ny iray volan'ny teny malagasy eto amin'ny tranoben'ny kolotsaina ny Mahajanga no anaovana azy manomboka amin'ny 3 ora tolakandro amin'ny zoma 12 ny volana Jona io. Ireo manam-pahefana sy ireo olona ambony eto amin'ny faritry Boeny zany dia miandrasana ihany koa ireo mpampianatra rehetra indrindra ny mpampianatra taranja malagasy satria atao anatin'ny iray volan'ny teny malagasy isika ankatoko ny fankalazana ny fety pirenena
dia anasana reo olona ambony sy izay mpampianatra izay tsy avahana ihany koa nefa isika rehetrarehetra maniry teo avy anatrika izany fampisehoana zany isika ray aman-dreny mpianatra isika olon-tsotra ny rehetrarehetra tsy hanavahana fa miandry anareo zahay satria tsy misy vidipidirana ny fampisehoana fa atao maimaim-poana izany na tsy zany ary nefa dia misy mitady kely ho tatazanay zany nyty fampisehoana voalohany ity izay fotsika no apetraka anatin'izany tatsaha fa tsy ho faritana hoe tsy maintsy zao na tsy maintsy zao mbola anamafy ny fandaram-potoana rehetra sy ny fanentanana ny taleparitry ny kolotsaina sy ny fampiroboroboana ny asa tanana ary ny fitehirizana ny vakoka eto boeny amin'ny alakamisy fa raika amby 20 ny volana jona izao. Araky nefa hitatsika tao anatin'ny lohateny mbaovao tompoko lasy tompoko vavy nietsika indray ny mpianatra eo anivon'ny université ny Mahajanga tamin'ity andro ny alarobia fa 20 ny volana jona ity. Tezitra ireto mpianatra ireto satria dia nanome 27 ora ho an'ny administration eo amin'ny université ny Mahajanga ry zareo amalina ny fitakina eo amin'ny resaka valin'ny kodis sy ny fitsinjarana ny mpianatra sy ny fitsinjarana ny tranon'ny mpianatra eo anivon'ny anjerimanontolo no antony nanaovana an'izay fangatahana 27 ora izay mba amahana ny olana. Tapitra nefa ny 48 heures zay nomeny mpianatra ho an'ireo administration eo anivon'ny université ny Mahajanga. Nampiantso mpanao gazety izy ireo ny maraina teo ary nisy ny fietsiketsehana ho mariky ny tsy fankatoavana n'izany fanapahan-kevitra noraisina izany tao amin'ny campus ny université ny Mahajanga. Mpianatra BDB no tonga teny an-toerana nanao an'izay etsika izay. Toy izao ny zava-nisy. No idiny ireto mpianatra BDB ireto ny barrière ny campus ny université ny Mahajanga nosakanan'izy ireo tamin'ny alalan'ireo karazan-javatra maro samihafa ny teo amin'ity barrière ny université ity mba tsy afahan'ny olona mivezivezy miditra ao anatin'ny campus. Ankoatr'izay nampiretin'izy ireo ihany koa ny afo ny lolalola ny afo teo ampovoan-dalana ato anatin'ny campus ny université ny Mahajanga tamin'ny alalan'ny fandorana kodiara no nanaovan'ireo mpianatra ireo an'izany etsika izany. Io no fanehoan'ny mpianatra ny atezerany ny amin'ny tsy faneken'izy ireo ny fanapahan-kevitra izay noraisy ny administration eo anivon'ny anjerimanontolo ny Mahajanga. Ny voalohany amin'izany ny resaka valon'ny kodis izay navoaka ny administration eo anivon'ny université. Tsy ankasitrahany ireto mpianatra ireto zany valo ny conseil de discipline izany raha ny nambarany. Mahakasika ny kodis tsy vahola ary tsy dia mahola ary mamboloholagna mihitsy ny ologno manapa-kevitra nagnano igny résultat ny kodis igny satria rem-poko rem-pirenena tao amin'ny grand afi ny lahateny nataon'ny président université fa hoe avelanay hianatra regny namanare regny afaka fotoagna fo hinanjo mifanohitra am'izay zava misy ary ny tena mahagaga nandrasana misy ny fipitrarany madame le ministre eo amin'ny toeragna ny eo amin'ny ministre zay sahaniny vonavoaka ny valin'ny kodis ka eto zay mpianatra dia magnambara amin'ity tolo zay taonay ty tsy hijanogno zay na ino kidona na ino kiatra raha tsy mianatra ampilaminana ny namanay satria efa reraka zay mamafarany maso raha sendra mandeha agny ampianaragna tsy mahita regny namanay regny. Ny maraina ny alarobia fa 20 ny volana jona no nanaovan'ireo mpianatra ny université an'ireo etsika rehetra ireo. Isan'ny mahatezitra n'ireto mpianatra ireto ihany koa ny fanapahan-kevitra izay noraisin'ny université ny Mahajanga momba ny fizarana ny tranon'ny mpianatra. Tsy akasitrahanay zay fitantanany trano zay anjakany didijadona manolotra didijadona tanteraky zahay am'izay fomba fizaran'ireo trano zay tsy akasitrahanay ny mixta zay apetraky ny mpitantana ny université. Zahay mangataky fiaraha-miasa trano ary angatahanay zay ao amin'ny fomba afana miara-miasa mpitantana. Tsy midika hoe zahay anjakazaka amin'ny université fa zahay hitantana trano fa zahay mahay mizara an'io amin'ny membrenay tsy rehetrarehetra amin'ny bloc par association. Satria ny trano fa tsy ampy mbala misy koa ny trano tsy agnapitrana mpianatra ary mbala misy koa zegny nahegny ny isan'ny mpianatra agnatin'ny porte araiky zay ke marary zay le zavatra zay. Betsaka ny mpianatra izay nanao fangatahana trano teny amin'ny administration ny université ny Mahajanga anefa dia mpianatra 320 ihany no nisitraka n'izany trano izany amin'izao fotoana izao. Tsy manaiky n'izany zava-misy izany ihany koa ireto mpianatra ireto raha ny nambaran'izy ireo
mbola betsaka ireo mpianatra izay tokony misitraka trano hoy ireto farany. Misy tompony nanao nefa tsy nivaly ao agnatin'ny listy agnatin'ny mpianatra 1023 zay tafiditra amin'ny trano nefa nagnano demande de logement. Taorian'ny alan'ny mpanao gazety teny amin'ny campus ny universitény Mahajanga tonga teny ny mpitandro ny filaminana mitambatra amin'ny angady sy ny arony nandrava ny fanakanana barrière izay nataon'ireto mpianatra ny universitény Mahajanga ireto no sady namono an'ilay afo izay anampiretin'izy ireo teo ampovoan-dalana ao anatin'ny campus. Mbola eny an-toerana ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao manaramaso ny mety fietsika izay ataon'ireo mpianatra ireo. Nanamafy nefa ny mpianatra ny universitény Mahajanga fa dia hiditra amin'ny dingana mafimafy kokoa ny mpianatra ny université amin'ny tolona izay ataon'izy ireo raha ohatra ka tsy misy ny fanapahan-kevitra amahana ny olana izay ataon'ny administration eo amin'ny anjery manontolo. Zay ny zava-nisy fihetsiketsehana mariky ny tsy fankasitrana ny fanapahan-kevitra ny raisiny administration izay nataon'ny mpianatry ny anjery manontolon'ny Mahajanga tamin'ny maraina tao teny amin'ny campus ny université tao anatin'ny campus no nanaovana nireny hetsika rehetra ireny. Fa mifanindran-dalana amin'izay araky ny efa nambarako tany am-piandohana dia nampiantso mpanao gazety ny eo anivon'ny administration ny université ankoatran'ilay fanambarana sy ny fankasitrahana ny ministre zay mitantana ny ministera ny fampianarana ambony io dia nisy ihany koa ny fanambarana hafa nataon'ny filohan'ny université ny Mahajanga momba n'ity raharaha olana misy eo amin'ny anjery manontolo ity. Toy izao ny fanazavana. Andray fanapahan-kevitra entitra amin'ny fampiarana ny Valy Nicodis ny eo anivon'ny université ny Mahajanga manoloana ny hetsika ataondreo mpianatra eny amin'ny campus Ambondrona nanomboka ny maraina teo. Araha ny fanazavana nataon'ny filohan'ny université ny Mahajanga ny professeur Andrianono Emmanuel sy ireo mpiara-miasa aminy. Nitondra fanamariana mikasika ny nandraisana io fanapahan-kevitra atsy eken'ny mpianatra io ihany koa ny tenany tamin'ny fotoana io. Ny tena marina dia ny fanazana velobeny fa filaminana no tavantsika rehetra mampandehanana ny université Mahajanga ty nefa dia mbola misy hatrany ninonina fepetra raisiny université raisiny administration dia mbola misy hatrany ireo mpianatra mini manakorotana ny université-tsika eto Mahajanga ity. Raha fahatsahivana dia nisy ny conseil discipline tao amin'ny décembre tamin'ny taona misy maro be tamin'ireo mpianatra antsy tamin'izany no nahazo sursis zany hoe nahazo mianatra tamin'ny mpianarana tamin'ny fotoana ity zany misy vitsivitsy tamin'izy ireo koa misy andraiky amby roapolo zay nahazo sanction ferme teo no nahazo fantetony afa tsy fandoahana fantetony amin'ny mitelo taona teo ny taona teo ny heri taona ny fangatahana nataon'izy ireo nefa dia nadinika andreny tao am'kovokinina ary dia miresa fangatahana-drareo ary dia natao ny fanalefahan-tsazy averiko natao ny fanalefahan-tsazy zay nitapahany tao am'kovokinina zay tokony pahefana amin'izany conseil zany. Misy tamin'ireo mpianatra io ny maromaro eo amin'ny telo ambin'ny folo mahazo miditra avy hatrany amin'ity deuxième semestre amin'ity taona ity. Raha tokony ho afaka roa taona izy ireo azo miditra eto université fanalefahan-tsazy zany isan'ny fandeferana lehibe misy amareo zay voasazy suspension telo taona afaka miditra amin'ny taom-pianarana ho avy io mety mois de mars mois d'avril. Io zavatra zany dia mbola misy hatrany ireo mpianatra izay mampirisika andro-namana indrindra tsindriko manao teto nyreo première année novice dia tsy mahafantatra ny tantarany ty université ty ka ho rampirisiana zavatra tsy tokony ataonareo ampitanginareo mpitantana fa diso lalana inareo manaraka an'ireo mampirisika anareo. Manaraka zany dia toy to ny fitsinjanana trano efa nazeno mbienimbiny fa zay ty azo trano atao amin'ny université université zany dia mametraka fangatahana fananina natao lavabe ny fotoana anisany zany fangatahana zany ary dia mivady ny asa natao conseil de logement satria ireo mpianatra telo amby roapolo sy arivo izay nanao fangatahana dia mahazo trano daholo amin'izao fotoana izao. Ireo zay tsy nanao fangatahana kosa dia tokony ary tsy mahazo trano amin'izao fotoana izao. Zava-misy nefa dia mbola zay ny mpianatra any mbola maro be zay tsy nahazo trano ka izay nakataka ihany mahazo trano mazava ho azy zay tsy nakataka avy eo mihina trano ary limité ny capacité d'accueil-tsika au campus ary dia efa nitsinjarana hoe efatra na dimy isaky ny chambre no misy an'ireo ankizy ireo ary dia efa jerena hoe ankizy asiza no afaka miara mipetraka.
izao rehetra izao no natao dia fanapahan-kevitra tapaka nandritra ny fivoriana izay notanterahiny ireo mpampianatra asiany tompona andraikitra rehetra eo anivon'ny universiteny Mahajanga ny maraina teo tao amin'ny kakalina teny Mahajanga be. Fa eo amin'ny pejy fahasalamana iverenantsika kely isy ny fitsaboana maso zay ho atao eto Mahajanga ho an'ireo zay lina amin'izany arahantsika ny fandaram-potoana. Ny association Miary dia manolotra ho antsika rehetra eto Mahajanga fitsaboana maso izay iarahana amin'ireo dokotera spesialista avy any Antananarivo. Ny zoma fa 12 sy ny sabotsy fa 13 ny volana jona izao manomboka amin'ny 7 maraina ao amin'ny CSI Mahabibo. Ho anao ary izay manana olana momba ny maso toy ny maso manjavozavo, mijohy ranomaso lava, tsy mahita lavitra na akaiky, tsy mahavaky soratra, tsy mahatanty hazavana, maharary andolava sy ny sisa. Marihana fa dia raisina amin'io andro ihany koa ny solomaso ho antsika rehetra izay mila izany ary dia misy ny solomaso lamody sy ny fanafody amidy amin'ny fotoana io. Ny saram-pizahana ary dia 3,000 ariary fotsiny. Miandranareo ary ny association Miary ho an'ny fitsaboana maso eto Mahajanga. Ny zoma fa 12 sy ny sabotsy fa 13 ny volana jona izao manomboka amin'ny 7 maraina ao amin'ny CSI Mahabibo. Fa vaovao eo amin'ny tontolo politika kosa indray mifandraika amin'ny resaka fanomanana ny fifidianana no arahintsika manaraka nisy fanehoan-kevitra zay natao ny Rivo Rakotovao zay filoha nasionaly ny antoko politika HVM manoloana ny mpanao gazety tao an-drenivohitra Madagasikara tao mikasika ny toedrara politika amin'izao fotoana izao sy ny eo amin'izay resaka fanomanana ny fifidianana izay. Tao anatin'ny fifanaovan-tsoni sy fifanarahana ara-politika no nanendrena ny Premier Ministre lehibe ny gouvernement Tatsay Christian hoy ny filohan'ny antoko HVM Rivo Rakotovao raha nanambara tamin'ny mpanao gazety amin'ny fanendrena io Premier Ministre vaovao io. Ary nanambara ihany koa izy fa paikady hoentina manatanteraka ny fifidianana no nanolona ireo ministra na vita be teo amin'ny departemanta izay notariny. Nanambara ihany koa izy fa araka ny lalàna ny nanendrena ny Premier Ministre lehibe ny gouvernementa amin'izao fotoana izao. Dia sady misy olona niaraka amin'izany teo ny communauté internationale niaraka teo nafantatra amin'izany. Ary samy manana ny exemplaire zany ireo olona voalazy ireo ka ataoko fa hijanona amin'izay zay resaka izay. Satria tsy ho avy mihitsy ny tena koa zay anisan'ny teo natromaso ary anisan'ny natao ny fifandresen-dahatra tao anatin'ireny nandritron'iray vola sy tapan'ireny ka ilaza satria averina mandeha fa tsy azo natao mihitsy ny fanendrenany ny Premier Ministre ratsy vosony io misy. Ny fanamafisana orona ny antenimera-pireneny no tsy nesiny solombavam-bahoaka HVM no tendrena handrafitra ny gouvernementa iraisany raha ny voalaza ny Rivo Rakotovà hatrany. Accord particulier zay tadiavin'ny antoko ty. Ahoana zany fomba amerenana ny orinasany filompanorona ny team iasa ahoana ny avion ny ahoana ny entany any amin'ny douane sy hitatsika fa zavatra fonctionnement davanandro gouvernement zany. Misy ministère anankiray nanairakirana faraparany dia tsy misy mifandefitra teny mikoety ohatra ministère de l'industrie zay netretina fa tsy ho ataony amin'ny zareo fa sao dia misy conflit d'intérêt dia nikena ihany zany ny maromaro tsiraisana sy tsy ilaina ihany koa ny ampikatso an'ilay négociation dia namena azy 4 ministère. Nosindriny ity antoko miaraka amin'ny fitondrana ity ihany koa fa tsy eken'izy ireo ny fanerena sy ny fifidiana mialoha ny fotoana saingy raha tsy maintsy izay ny lalana hita ny fitondrana sy ny fitoniana tanteraka dia tsy hitsipaka velively izy ireo. Tsy maintsy hiomana ary mivonona hiatrika an'izany fifidianana filoham-pirenena sy ny député izany satria efa voalaza ny lalàna zany tsy maintsy ho tombo zany tsy azo ahevitra zany. Izaho rehetrarehetra zay manoloana rehetrarehetra dia tsy manana hevitra mihitsy hoe andeha hanembotra ny fifidianana. Anisan'ny famalina ny fanontaniana ho an'ny antoko politika eto Madagasikara ny fanambarana izay nataony omaly nandritra ny fivorian'ny antoko HVM tany Antananarivo renivohitra. Andrasan'izy ireo ihany koa ny daty anaovana ny fifidianana ho an'ny filoham-pirenena eto Madagasikara.
fa mbola mitana ny sainy mpanaraka ny vavoara-panatanjahantena amin'izao fotoana izao ny tontolony baolina kitra eo amin'ny fiadinany tompon-daka eran-tany eo amin'izay baolina kitra izay omaly nisy ny lalao telo zay notanterahina tamin'ity mondial ity omenanao ny voka-dalao anireo zay tsy naharaka indrindrandrindra tamin'izay lalao baolina kitra ho an'ny coupe du monde izay ampahafantarina ihany koa ny fandaram-potoana amin'ity andro androany ity miaraka amin'ny Wilirany Menjanary. Lalao telo no tanterahana omaly talata fa 7 ny volana jiona 2024 ho an'ny fiadinany amboara eran-tany na ny coupe du monde. Tafiditra tao anatin'izany ny fiaonana teo amin'ny Colombie sy ny Japon. Japonais nampiondrika ny Colombie tamin'ny isa 2-0 tamin'ny 15 minitra ny lalaovana no efa natafiditra baolina voalohany ny Japonais tamin'ny alalan'ny fandakana penalty ho an'ny Kagawa. Ny fanesy ny fanafiana aveo mialohan'ny fizara-potoana faharoa tamin'ny 7 minitra ny lalaovana no natafiditra baolina tokana ho an'izy ireo ny Colombie. Tamin'ny fizara-potoana faharoa no natafiditra baolina faharoa ho an'ny Japonais i Osako tamin'ny 17 minitra ny lalaovana. Io isa 2-0 io no nisarahan'ny Japon sy ny Colombie fandresena ho an'ny Japonais. So Kagawa against Ospina and Japan take the lead. Coolness personified, Shinji Kagawa. Can he deliver? Under the wall and in. Colombia are level and Quintero is buried beneath all the substitutes who go to celebrate with him. But the ball had not crossed the line. But it had. Lalao faharoa kosa fiaonan'ny Senegal sy Pologne. Niondrika nanoloana ny Senegalais tamin'ny isa 2-0 ny Pologne. Tamin'ny 17 minitra ny lalaovana no natafiditra baolina voalohany ny Senegalais. Ny fanesy ny fanafihana aveo ny isa 2-0 io no nisarahany rotonta tamin'ny fizara-potoana voalohany. Tamin'ny 19 minitra ho an'ny Senegal ny irakiraka ampovoany no natafiditra baolina ho azy ny Pologne. Isa 2-0 io no nandavony ny Senegal ny Pologne tamin'ny fifandonan'izy ireo. Mane just inside him. Diouf there as well. This guy takes a deflection, and Senegal take the lead. It's hit Jonek. Whether the original shot was going wide, we'll have to wait and see. Niang back on the field, and he's round the goalkeeper, and he'll get there first. Chesney furious with Krychowiak, and Niang, who'd just been called back on by the referee, gets a second goal. Grosicki, good ball, great header, and Krychowiak gets a goal back for Poland, and there could still be time for them to get something from this match. Nilalao farany tamin'ny androny omaly faharesena faharoa ny Egyptian raha nifandona tamin'ny mpampiatrano isa 3-0 no nisarahany rotonta. Efa namany mangoronentana izany ny Egyptian raha nivokatra ny lalao omaly. Ho an'ny ekipa mpampiatrano Russie kosa dia efa tafiditra amin'ny dingana manaraka izy ireo. Tamin'ny 17 minitra ny lalaovana no efa natafiditra baolina voalohany ho an'ny mpampiatrano i Ahmed ary Charisiv izay anisany efa natafiditra baolina tamin'ny lalao voalohany no natafiditra baolina fahatelo ho an'ny Russian. Tamin'ny 17 minitra ny lalaovana kosa no nanao fahadisoana ny vodilahara ny Russian ka nitongotra ankaviny Mohamed Salah no nandaka io baolina io ka nanakobana ny arato natonga ny isa 3-0 teny amin'ny solaitra be. Today, too near the goalkeeper, elected to punch it. Zobnin plays it back in again. He deflects into an own goal. Oh my goodness me, of Fati, and Russia have the lead. Here's Samyedov. Mario Fernandez back, and that's 2-0. And it's him again. Cherchesov. 3 goals in the tournament now. That's as many as Cristiano Ronaldo. In confident mood. A few days ago, he was probably Ny lalao izay tanterahana androany kosa. Lalao izay ifandona ny Portugal sy Maroc
ny lalao faharoa Uruguay ifandona amin'ny Arabie Saoudite ary ny Iran ikatroka amin'ny Espagne. Zay ny fandaram-potoana ho an'ny mondial amin'ity andro ny alarobia faharoapolo ny volana jona ity sy ny voka-dalao ihany koa anao zay tsy naharaka tamin'ny andro ny omaly talata fa 7 ny volana jona mbola mitoy moa ny fandaram-potoana ho an'izany coupe du monde izany fa ivadika eo amin'ny vaovao iraisam-pirenena kosa isika entina any amin'ny tanànan'ny Côte d'Ivoire ianao any Abidjan renivohitry Côte d'Ivoire afantatra fa dia nisy ihany koa ny fiakaran'ny rano zay miatra any an-toerana amin'izao fotoana izao ary misy ny voka-dratsy zay nateraky n'izany fiakaran'ny rano tao Côte d'Ivoire izany. Aldora Kotorlala eo amin'ny sarin'ny France 24. Olona misa 20 no fantatra fa namoiny ainy ary 2 hafa no naratra mafy vokatry ny fiakaran-drano tamin'ny tanàna ny Abidjan renivohitry Côte d'Ivoire ny alina lasa teo. Isan-taona dia voatoy izao ihany tanàna ny Abidjan indrindra fa amin'ny fotoana ny aviorana toy izao. Ny tsy nampoiziny rehetra teto dia ny andro alina no tena avy mafy ny orana ary tonga dia niakatra hatrany amin'ny 2 metatra mahery ny ahavon'ny rano. Raha ny fanazavany ity ramatoa iray ity voatery nampiakarina tany amin'ny plafond ireo ankizy mba hiarovana azy ireo mandra-piaina ny rano izay tafiditra tao anatin'ny tranony. Sy mba tanteraka ny ampan'ny tanàna rehetra any Abidjan indrindra fa eny amin'ny faritra Iva ka maro amin'ireo mponina no traboina tanteraka. Efa eo ampijerena vahaolana maika ho an'ireo rehetra traboina ny tompona ndraikim-panjakana ao Abidjan ary efa misy ny fepetra noraisina ampiakarana ireo olona rehetra eny amin'ny toerana Iva amonjy toerana sahaza azy. Melohan'ny tena isarahana tompoko lahy sy tompoko vavy dia ho averina amintsika ilay filazana fitsaboana maso teo ny fandaram-potoana amin'izany fitsaboana maso maimaimpona zay atao eto Mahajanga izany. Ny association miary dia manolotra ho antsika rehetra eto Mahajanga fitsaboana maso izay iarahana amin'ireo dokotera spesialista avy any Antananarivo. Ny zoma 12 sy ny sabotsy 13 ny volana jona izao manomboka amin'ny 7 maraina ao amin'ny CSI Mahabibo. Ho anao ary izay manana olana momba ny maso toy ny maso manjavozavo, mijohy ranomaso lava, tsy mahita lavitra na akaiky, tsy mahavaky soratra, tsy mahatanty hazavana, marary an-doha lava sy ny sisa. Mariana fa dia raisina amin'io andro ihany koa ny solomaso ho antsika rehetra izay mila izany ary dia misy ny solomaso lamody sy ny fanafody amidy amin'ny fotoana io. Ny saram-pizahana ary dia 3,000 ariary fotsiny. Miandranareo ary ny association miary ho an'ny fitsaboana maso eto Mahajanga. Ny zoma 12 sy ny sabotsy 13 ny volana jona izao manomboka amin'ny 7 maraina ao amin'ny CSI Mahabibo. Dia zay ihany koa ny masaka azo natolotra ho anao tamin'ity andro ny alarobia 20 ny volana jona 20 sy 20 ity tapitra ny vaovaontsika mankasitraka nireo teknisiana sy nahoana mpiara-miasa zay nanampy tamin'ny fanolorana n'izany vaovao izany. Isaorana ihany koa ianareo zay nanaraka hatramin'ny farany ny fotoana tamin'ity androany ity amin'ny 7 alina ny sampana fampalaram-baovao manome fotoananao amin'ny vaovao amin'ny fitenim-paritra no arahantsika ny tenako mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.